Oa zanako, anao tô mo raha mandeha aiza loatra naiky fa tsary mianatra e. Ah zalah! Bon, ambarako anah ny marigny mama e, la vérité zany. Zao izy e, za aloha tegna fa reraka za, za fa tsy heva koa amin'ny fiainfianaragna ty. Za mahay lany lany fotoagna à l'école egny tsy haiko raha azoko aka. Olo agny maro managna licence, maitrise tsisy raha azo, tsy tafaboaka amin'ny fianaragna. Za janogno e, tegna marigny zany. Oa zanako, anah tô mo raha azo nino. Za kony mbola vogno hiposy ena amin'ny fianaragna anah ke efa nagnano hijanogno tsy handeha hianatra akeo e. Ary babanah akagny amin'igny mbola mandefa vola aminah hitosiagna fianaragna anah nefa ndriky za vody raha atana zegny ano hijanogno zany. Zany anie le raha tsy azoko aminareo mama e! Eo minanagna baba kibaba kibaba. Aiza moa babako zany tsara hitako maso. Maso anahy roa reto tsara nahita azy. Ay moa misy ologno zany e! Reto za tô mbola vao teraka tsara nahita ologno zany. Eo ndraiky enah baba baba mandefa vola mbola fa sominah to dizy. Eh izy baka nivolagna taminah hoe fa mbola tsy ambaranah fa lera niaigna na tafita agny izy vô ambarikônah. Hehehe! Dikan'izany baka za olo zaza tany. Ha! Tsy miady aminah raha magnanjany i mama, aza boaka sôra za eky izy isaka za maty. Fa sakavy ambarako anah mama, koa hitako baba zany, za manetitetika azy voalohany am famaky, tsy maintsy vonoiko zany, satria baka izy tsy hitako magnampy antsika akato, anah fô olo haiky mamelogno za akato, he! Tsy maintsy vonoiko izy e, terminé eky. Ary dikan'izany basaina i hagnano dahalo matoa na masaiky hamono babanah zany. Hehe! Ee, olo efa tsy mianatra baka dikan'izany fa hainah tohiny, ary za mama za miardegny am raha magnanjany koa e, za hiala aketo mitsy zahi. Oa zanako, kay na zay nagnano dahalo mitsinjo aketo anah maty aketo, avy nono olo aketo. Hehe! Sode anie tsy fantatra namana e! Za anie zanatany mitsinjo aketo e! Atongomena fa hitako! Abelalanda haiko koa! Antsako am lay ka misy faminakahy tagny ka tsy haiko baka ah! Fitsahagna mandeha Majunga akagny! Hehe! Zany tany fitsangatsangananay jiaby mama e! Fa mbilà za hagnano fiaignananakahy! Za koa maty alivegno! Eh eh! Izy koa fa zany bka zanako ny raha tianah atà de tsy maintsy ambarako papanah fô bky zany e! Za hifôton'olo aketo am raha magnanjany! Hehe! Zany tsisy raha rarahiko raha magnanjany mamy a! Ambarao azy agny, ataovy tonga aminazy agny! Za fa tsy nahefa nianatra, fa izy koa fa mandefa vola aminah akeo, hoano! He! Anao fiaignana anao! Fa raha sakafo ambarako anao, Léopold Joro fa nivadiky dahalo mitsinjo aketo! Hehe! Haiko baka zanako mahatonga anah magnano raha magnano io finamananao am maboto habe na Maki aketo. Hehe! Fa za sakafo mivolagna aminah mama, Bandibandena Maki aketo ko misy magnadala zaho, tsy maintsy tonga defa regleko ny problème ndreo. Fa sakafo ambarako anah fô ho avy aketo ny oelin angala za andeha mitsinjo. Agnaragnanakahy manomboko niany efa tsy Joro Léopold koa fa. Fa zovy angala agnaragna dalo amina Maki aketo? Hehehehehe ah ery mama, misy agnaran-jabeda akagny mama, agnaragna tegna grave, le grofka tô. Hehehehe akôry ena amizany? Ah zovy Léopold? Repetez encore Léopold, le grofaka e! Ah dikan'izany parce que akagny koa misy olo voatifitry le grofka agnarany efa Léopold zany tsy za? Mazava ho azy! Hehe! Fa zany tsisy fotoagnany mihitsy andeha voatifitry le grofaka. I lehilahy grave. Hehe! Oye! Oye! Eh mwana ô! Lerako ne! Le grofaka! Aza lahy! Haha! Lava be k'zany. Anà midira foagna e! Malalaka varavarana. Ah! Akory mama, mbola tsara? Ehe, tsara foagna za tokony lany fagnahy amin'ny raha tanareto e! Oa! Ary mo raha raviravahana ve fihazigna bantagnanareo e? Hehe! Atsika mba mahafagneva pejy atsika e! Ke manakory moa story ambarana mamana? Hehe! Io fa nambarako azy fa izy zany somary taritaraiky. Ah sakavy ambarako anah mama e! Manomboka zeo agnarana ny Welin fa tsy ny Welin fa Lavapeky agnarana. Voilà! Ke nareo roa lahy zany miaraka hagnano hasa ratsy ary izy lahy tena hitorika e! Ary izy koa misy raha tsy manjary aketo zah tsy miala aminareo, zah momba anareo miombon-kevitry amin'ny hasa ratsy atanareo i. Ah zao izy mama e! Tsy vonona enà. Tegna marigny. Zay hitanà efa nandeha nangala ody mahery tagny tagnaty ala tagny. Maso be tsy mahita zany. Ke rahy amizay zany mitsakaraka linôly le tegna tianay regny. De alôka zany misaotra anà ndraiky nitaiza hatrizay hatrizay de nageda zahay. Zay fô andeha zah e! Na de tsy vita hatrizisky tam farany koragna igny fô zahay andeha. Anjaranà mandiniky azy. Dikan'izany baka mety zah le hôlo volagninà zany eka. Léopold! Oa Léopold! Hum. Sao dia zah ndriky izy vonoiny zaza regny mahatonga raha nivolagniny tetsy tsy nitantarainy jusqu'à tam farany. Maza zah lah ny zalôha eh. Keo saiky ny zanako igny hamono zah mamany zah niteraka azy igny. Eh mahaseky raha izy koa mahavita zany eh. Nefa ndraiky matoa izy nangala hody zany mety efa tsy fagnahinazy ka fa fagnahin'ny devoly eh! Fa za ndraiky na de zany tsy mila magnano sorogno loatra fa mila miomagna fô am raha magnanjany. Oh lavapeke, tonga de fampidiro amin'ny valan'ny mokonazy karô ombre io e. K'aiza vake moa ndesigna zarô? Ka raha maro boka izy ndry. Eh, 30 nalaintsika tamin'ny entilahy tarô reradreraka fa hifoha aty maraigna igny. De 20 nalaintsika tamin'ny ry zalahy tarô igny. 50 totaliny jiaby zany. Dikan'izany araiky mila hohanintsika. Hehe. Oa rô, raha mbô ho lanintsika omby araiky zegny rô. Hey! Ha! Misy dépense-nà moa am ombre sa sy ombre igny havana? Dépense-ndragnahary boka akaro fa sy naka. Mazava? Bon, hela loatra raha koragnina zany e. I reko matavitavy tonga de efa vonointsika. Avy agny ianao. Ah, zany tsy magnino. Tonga de efa atopiko eny am-pondinazy tato aho fa vonozy raha raha hohanigny aby. Fa ho za edy lava be ky. Aa. Mankory tsara be tantsika amin'ny hody maso be tsy mahita io, tsy hipody am zaman radaka agny tsika. Ke le problème nge zagny e, le olo tegna tiantsika vonoigny amizio zay vao masigna hody. Ke karakory zany? Tonga de efa mamako vonointsika e, mankory enao? Hum, mamanao aky. Eh eh. Ty moa raha olo lefadefaka, anah moa mankory am mission io? Izy toa anie sode tsy hainy fagnahinah raha mampanjary dinigny amin'izy toa e! Ha! Oh laolo e! Sao dia efa tsy rano raha magnano zegny, maha maniteraka hivonogno lesy tero. Zaho rô mariko na le ndraiky fô tsy managna hody be maso be tsy mahita zegny e, tsy doko mamako niteraka hivonoky am resaka maso be tsy mahita io. Fitiavan-tegna ange zagny ambarako anao e. Oadray! Laolo ty karaha tegna ny be sentiment moral akeo. Zy ma ray aman-dreninao? Anah rô ko agnan'io tsika tegna tsy mety feeling e, tegna marigny. Antsika fa tsy tafabôka fianaragna anah mbola misary lefaka koa. Ah! Za boka tegna tsy mahay famono ray aman-dreny zegny rô. Ry mandreny hivonoigny, ligny tegna ambozo aboaka li. Hey! Ary za mandradaka ange mivôlagna e, mila ry mandreny re mitsy vonoigny sevy masony le hody, kô tsy zagny tsy poince. Ary ry mandreniko boka tsy voky am raha magnan'igny. Bon, kô magnanjany Basele za handiniky, fa ny nakà kô fahefako, tonga de efa vita etrehontsika, misaraka tsika e, samy magnano fiaignananazy, le takitra amle takitra matin-gadra igny. Ary sakafo ambarako anao, ambarana vita mora mô omby 50 nangalarintsika io, mpitandrim-pilaminagna amizay mizaha antsika, ary tsy vitan'izany, fagnarahan-diam-pokon'olo amizimo ambaranao tamintsika, zareo aminjay fa mizaha, he! Ary iza manjôtsika aminjay ho takatra, he! Mbô aiza eky tany misy antsika, miova fôtaka eky dôko e! Ary le problème ange zagny e, anà namboly le tompony omby le 30 igny, naty zay, tokony tsy vonoina boka ingahy, rehefa maty izy, Anazon-draha amin'ny efa tsy idirako zany. Hehe, halako baka izy miseho misy bivibivava ake he, tokony mangigny fô izy kôfa lôsogno raha, mbola minenanenagna, fantsagnako e he, zay hoy izy fa to defa sontony boaka omby araiky fa za fa tsy hinagna e. Oa rô, raha mbôla antsika omby araiky rô, atsika amin'ny olona roalahy de atsika amin'ny. Hatiny fô ngiahy hohanintsika am'zy ndraiky nofinofindreo fa reo ariagna agny sisan'zay, sa na hinagna taôlan'zy koa. Tsara heba sa hinagna ambony taôlan'zy ah! Voky ny aloha sy ny mbala rô ny tsy vakigny regny, resaka hombo fogna. Hehe, sakafo ambarako anah koa, eto tsisy fihinanam-bary fa fihinanagna-ambomoaty na hoe hena. Fa za ndraiky tegna miasa aloha laolo am hombo marobe, fomba manakory za avy nanagna hombo re, manakory? Tssy, ngiahy ko tegna tsy mieritreritry marigny, omby 50 kendy hohanina zay raiky, tsy maintsy asiagna livraison zry, alafo. Oas, anah moa raha niova alefaka, mivadiky chiffre baka zay aveke mitady hombo hafa koa. Ahorontsika aby hombo jiaby am tanagna toy. Vraiment idée. Hehe, anah moa raha mbola tia hipody hianatra he, aza atao taminah atao teny français nao, fantsifantsagna ko anao. Atao fa tsisy resaka ngingilefr français eky raha andesina atao fô resaka hody ndraiky finanan-kena le raha, zany raha malaza atao sao de tsy hainah fô. Ah bon, tonga de efa vonoa hombo eh, afa niboaka le vositry be tô hagny, ino koa atambagna amin'io. Se hehehe, ok, tonga de efa vonoa zany eh. Avy tô resaka bokobokona aa io tsy raha lantsika io, tonga de efa resaka kitonotono nofony le raha ariagna agny io, eo moa misy rano. Mbola tsy foko ndraiky agnary bokony hoe izy ariagna borny izy rô. Ke tady hagnino moa na hagnatrena io agny amin'ny anabavin'antanagna agny he! Agny eky mahafaty anao e! Aza mipody atô eky he! Anà takatra mpagnaradia hombre eo agny he! Ao eky baka anà maty aza fa mitombo agnaragna edy e! Ary sakafy ambarako anà le kirôfoka tô tsy maty koa tsy manolo-tegna. Hehehe! Ary ny lavapeko miverina manakory koa rô? Koa tsika zay hagnano fagnindrinindry mbarako anà, za arrivé voalohany, tsao tsy hainà fô. Jingo jiahy fô miasa. Gogna riba! Bon, antsika reo tonga namakia aketo e, dikan'izany samy mody an-tragnonazy za andeha mamako agny. Hehe, mody fanigny anao, Rachel vola le vidin'ny home 49, zay efa namody akagny reo. Anah doko mividy zato ingahy tsy nianatra na io, samy quatrième niala antsika tô mbarako anao, za misy fagnajimajima aky, ha. Zimo zany he! Ninao fa nahomako agnatin'ny sachet tô e, tôninao, baraky amizay nandamody igny. Mbô ampy tsara rô hein! Tao koa tsy ampy, tapahako ambozogninao hein! Zavana zah bôka. Hein! Hanapok'ambozogno, antsika ligiagno samby zany ka mpanefy, tsisy miteratera resaka temby hein! Ke manakôry programme rô? Aza avy akeo andeha mizaha mandradaky e! Tsy maintsy atako azoko fô maso be tsy mahita io. Hein! Za rô tsy hiditra zagny ambarako anao eh! Reto nao agny fô raha magnanjegny fa samy mitsinjo ny vokany. Ok koa eh! Za fa izy fô za tsy handany lera aminao eo. Ah bon, ok zagny eh! Amatsaborin'ny kokonjy ka fankahita leroa. Efa ndeha amatsaborin'ny kikony koa rô eh! Za tsy avy agny eh! Oa rô, any boka le tegna toeragna le milamigny eh! Mahazo rivotro tsara akagny. Ya, ok zany fô amiteneno koa tsika fankahita eh! Ya, ok zagny raha ora. Ouii! Ary efa geda ny tato oi! Dikan'izany dia moa tsy nahateto za tanamakia teto zany izy fa geda be nagnatô? Hein! Tsy maintsy ahetsiky ndraiky le afera e! Kitrehiko izy toy! Hein! Mieritreritry baka izy tsy tsaroako izy! Mahazo izy niany! Ah! Karakôry ma ny tao? Azôvy eky lahy e! Oa! Léopold, karakôry? Ary tsy fomba fiteny mademoiselle, efa tsy Léopold tô fa le karôfaka. Moi, anay io mafa nanjary le karôfaka koa, faly mahafantatra e. Ary nanankôry kao meso be misisisisy karaha basy amin'ny ndilagna anah tô e. Sao de tsy hainao, reto ny atao hoe arme blanche mademoiselle e. Za tsy koragna lava aminao e, raha tegna tiako agnontaniagna anah io mankôry fangatahako tam teto antsika mbola nianatra igny. Oa, zy moa raha mbala igny tsy mety io zaha tsika olo fankarikitry tragno ke hiarahiaraka ke. Malaky karikare aman-dreny e. Wala he! Ray aman-dreninà moa raha atahorana, regny tsisy dose-ny koa nany raha paracétamol reto tam 2012 fa raha tô tegna misy dose-ny hitanà toy! Oa, misy na io de mpidiro agny karaha najilajila na ke karaha fa nampatahotro zah ndraiky e. Sao de tsy hainao agnarany tô fa tsy miditra eky fa valinteninao tavela andrasako. Anà niany koa fa sary lefaka. Aborako baka alohanao niany. Ary tsy maintsy kikirin'izy toa anao niany. Wa Léopold edy aza magnasangisangy ratsy eke maza atao rô ndeha e magnaraka koa. Eehh aza beky mandeha i tsisy resaka sangisangy zany ary sakavy ambarako anao ah tsy ny fiteny fa tsy Léopold agnarako za fa le karofaka. Sanaoy ty foaty karikirifaky eky ana. Wala he zao tao laza mbambagna meso magnano io e oa. Zao tao managnano ratsy ena. Mama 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 tsisy koragna lava eky anah ko fa tsy magneky fangatahako dikan'izany nagnano raha ratsy zaho. Za boka tsy possible hiaraka aminah sady za tô fa misy olo iarahako. Azovy moa le biry he! Biry break tsara be ok izy amindraiky to he! Tsy maintsy bateny fô problème toy. Alors ka zagnaboaraka tsy nenazy tsy maintsy tsy nenah aloha aboharako voalohany. Ano am avy atao anao. Oaha, ninahy zany moa tegna fa sérieux. Oas, anah moa mbola hamaly zaho? Tsy hainah moa zaho dahalo. Oa eky bonaha oaha. Allô nao allô, oas. Ary mbilabaka zaha. Mankôry mbola tsy hagneky, akôry, troboriky anao e. Ya, tsy magnino base za hagneky kô zany edy. Ary sakavy ambarako anah koragna toy, anah koa tsy magnaraka zah am tineny io, vitaiky termineky fianakaviagna anah jiaby. Tsy mahay le kirofaka, agnaty aligny antsika fankahita. Oa kay za tsy hianatra aminah. Mamamamamamama hehe dededededede tsy mety, ialagna fianaragna, agnaty alagny anah mianatra. Ambarana lefaka moa zah niala zy he. Ody ato zaman radaka anao atoko ne. Oho! Moramora re zany. Ato tsy taitairigny magnanjany olo akato. Anà midira anao, alà kiraro. Mantera ambony sahafa arô mbola hagnodikodigniko anà. Oa zalah za mandradaka e! Fa hiodikodigny koa za tam teo igny efa fa nibanigny na rô ody laniko tamzigny tantragno tagny he! Ny raha ambarako anà baka zao, le anà miodinkodigny igny baka tegna hitan'ny masigny. I tanà nandaitry le tam voalohany igny, hagnano sa tsy hagnano? Ae ko magnano zany basy ambilà fô za nitotry am sahafa tô ie! Humm ary sahafa tô gravy tokony tsy le kakahagna vary regny fô kakahagna vato eky e. He! Aza mba hery mikapokapoko de na ko mbala vonogno hagnano raha tô fô tô tsy misangisangy aminao ary efa tato edy nahitana fanjariagna matoa nanagnan'io i ary regniky tam masigny kony homby 50 ndesina re rony lava peky na ry ary maty tsy namena re za are ndraiky tô mahita za tsara be ny edy e! Hehehehe calme anao Dadah e! Tsy zany baka zy fô nandafosanay homby tamzigny anie re hetsy e! Peky baka tanagna tsy namokotra ny vary he! Zao e! Aza ahodikodigny ahy koragna fa raha dianà fô volagno ahaizako magnomagna azy. Bon, le raha tegna anton-diako zany Dadahy le resaka masobe tsy mahita e! Anà mamôdy sary fanigny sa raha tsy mangala olon-draha za. Areron'ny lavapeky iny efa nivolagniko e! Hoe mila mandatsa-drà ray aman-dreninare zay vao mahasigny zany le raha kay. Kizoa moa Dadan'Radaka tsy mba misy fomba hafa ankoatran'izany? Sarotro tegna sarotro aminahy izany satria boka lavapeky tegna fa ni-declare tsy nagnano mitsy za zay raiky tegna dobohan'ny problème hatreto e! Ary efa afa izy edy rô zany eh! Satria aho rehefa nikoragna masigny avy tsy maintsy lintegny ray aman-dreninao alatsa-drà igny tegna mahamasigny azy. Oicha! Ha! Izany? Le raha tegna dôgnako aminazy anie dadilahin-dRadaka e! Mamako i vonoiko eky! Sao de raha tsy masigny maty zala za e! Perte za, tegna perte e! Ooh ha! Masigny tsy mavandy, masigny tsy mavandy, masigny ooh masigny tsy mavandy. Ke kôfa vitako raha zany mankôry dadilahy? Tsotra hely, alaivo amin'ny kapoaky fagniragnana vary limy ento aminahy atoy ataontsika magnamboatra azy. Ary izy kôfa vita raha ze zany kone nandeha bazary enà mikaro paosin'ologno, mangala poketran'ologno tsisy olo mahita anà. Ze raha tia alainao. Amin'ny maha maso be tsy mahita azy e! Tsisy olo mahita anà na vangona tefa maso ologno andalagna. Ha! Zany? Hehe! Zany le tegna tiako. Raporapoky amy tefa maso antilahy ambadikinay magnano masetsiaka igny. Mba atako mitsemboko feky izy ndraiky tô. Bon, atako vita l'émission dadilahy e! Aiaiaiaiaiaiaia le tegna izy tsy eky adignanao hahay! Tsy miala maigny, aiza vôla, vôla! Apetraka eo agny. Avy eo, alohaka hiboaka ato tsy maintsy magnano ohatry ny dirana, mihodigny amy sahafa. Zany edy rô ambarako anao eh! Wa zalahy eh! Mbola ho fanigny koa hiboaka amy tragnonà tô ato niany za mandradaka. Tsy maintsy satria o amizay zany adignana raha jiaby nifanaovagna teto fô ny hagnatanteraka mission mbeky tanteraka. Ya, koa magnano zany mba tsy magnino ô, raky zany. Tô re tsy na fô aodigno amizay le sahafa e! Zay ha! Tsof! Ya, andeha amizay za e, fa pare igny. Ya, misaotra zalah! Mandehana mazanjagno! Hehe, tegna masaiky raha ngiahigny izy koa tegna hefany mamono reny. Atovo agny zahavanao azy. Tsy mahay za miradaka tsara be ligiagno miaraka am masy. Fantazo tsara na ny any. Ary raha tegna mampandiniky zazike io, tegna miasa lôha kone. Anankory iafaragnanay rony ngiahy io am raha tany io. Misikidy zah magnontany misikidy mama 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 ndrendra maty tsy mety mamosa. Fa ny momba ngiahy ndraiky avy tegna hita fô tsy maintsy hifoaty izy. Fa ny olagna magnontany sikidy mikasiky zah manakôry mama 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 dredredredredred aiaiaiai tsy ety ambarany. Ary tegna mety marigny dokotera tsy mahatsabo haignen'azy io. Hagnanjany koa zah tô zany tsy mahasikidy tegna tô. Tompon-tragno mama, oa! Oa Léopold tady tokony tegna fa mandidy amy tagnana anahy e, sotomina mafy loatra. Za tsy Léopold zana niany vao tefa maso hely e, ambila tagnana mahity faty agny. Oa mama sokafo! Oa, tonga de efa sokafo fa zikako tsy mihidy e. Ah, laba sa hiditra. Oa, ary tadin'ino ma sotomina hiditra an-tragno e? Misy homby ve fara tadin'omby izy toy? Ke homby ke ampidirigna agnatin'ny tragno akato anao atao raha nanankôry? Homby hôlogno. Mo! Ino? Tsy indraiky anaovako vava na ho niantsofako soufflé? Daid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 ai. Aza tata aminakahy raha magnanjany. He! Tonga dia efa vitaiko samby eo are roa io. Tsy ho soufflé baka zavana za. He! Oa! Mbô na ndraiky izy zanako, saiky navolagna zany adevana aketo. He! Ary mbô fifiezo hely koragna boakana aminakahy e, fa tsy raha magnan'igny. Ia ô, izy koa magnanjany basy ampidiro hômbôlogno zany akao ô. Midira anao, anao mila sintonigna, allô. Oa ie tagnako zala marary e oaha. Mbala tsara maman'i Léopold. Oa, ary tsy zanak'olo andrefagna rô izy indesinao i? Hehe, calme nare mama, atsika ze fa miaigna am fiaignana forcé na hoe dictature, didy jadogno le raha eto. Tsisy ôlo arahigny am sitrapôny eto, kô arahigny am sitrapôny ôlo, tsy tomombagna le projet. Zay, tonga de efa gadra tragno i mama sao de efa misy mpagnaraka avy agny. Ana i moa zanako nanjary dahalo be magnany. Mama, efa impiry voalagna anah za am vocabulaire anah zany, gadra tragno e, za mandany kabary lava. Ia, gadrako izy tô, ke zaza i mô tana ino izy tadianao i? Za mahay raha atako azy. Tô, tô mikoragna aminare roa koa fa hafahafa raha koragninare niany. Oa Léopold, misy lava moa ta manakôry? Hehe, za mama za tana ho Léopold zany le karôfaka, aleo ampodiano. Le karôfaka. Ampodiano ndraiky fa mora loatra. Le karôfaka. Mbola tsy regniky. Le karôfaka. Ataovy mafimafy. Le karôfaka. Ataovy mafy edy joie mama le karôfaka oa. Eeeeeh! Fa fa mitemotemo io antao! Mila tapatapaka amin'ny taolao hanam miaraka amin'ny sofinao sy sognao e! Za mbola tsara nanontany anao fa minehaneha! Ino raha manjary hohaniny aminao ato mama? Vary! Kabokabok anontaniako fa tsy vary! Anahiko no tana nampatatro za e kabokatsika ka daboara miharo voanjo. Daboara miharo voanjo? Ouh! Hehe! Mitovy amle miboaka zany! Za mila kolahy rako to de vonozy io. Oa, ziko ny ko vonoko manjary tsisy lahin'akoho tavela akeo e. Aiza ty antianà mama? Lahin'ny akohonà sa mbozogninao i? Izy ko magnanjany mba tsy alitao foiky akoho io e. Hehe, zay haiko edy e, mbla arohiky amin'ny tongotroko boany eto hombianà to. Oa Léopold, magnino moa zanak'ologno fihezigny amy tendany magnanitsiko ny olombelogno e? Mama, mbola tsy hainà fô za tsy Léopold. Oa ia le karôfaka. Hehehehe, haiko edy e, donc efa hainareo toe-tsaign'le karôfaka magnany. Andraso nitaiky akoho rô. Fa na zany na tsy zany ndraiky mama, anà miomagna fô atsika telo andeha. Andeha aiza moa tsika? Andeha agnaty alan'i Tongomena tsika maraigny. Hehe, pare tsara anao. Humm, ino raha ataoko agnaty ala be io kagny, za zanako tena tsy avy agny, tegna miala tsigny aminao e. Ahaa, anà tsy ho avy agny ary miala tsigny fô lôhanao hindesiko e, misy raha ilako azy baka zegny aty ala igny. Oa zanako, za ko niteraka anao e, tokony babana an'ilay fadidy akagny anaovana raha magnano io fa tsy za niteraka anah nikolokolo anah retsy mbola hely tsisy kena ze geda e. Za tsy mahay zany mama e, babako zany tsara nambarana za, anah fô haiky, donc anah magnaraka za. Mbô linteoko baka akô io mô za zany mbô fa tihinagna tegnany zay kony ty hihinagna e. Oui hein, mieritreritra azo tegnany ho anao izy, tena akôhy io amezako anah tena akôhy, sao de tsy hain'ny lôhanao izany. Mort izy kô zany aza vonomy basy akôho io e, no hoanigny fô daboara miaro voanjo zany. Hehe, tsy mety, tsy maintsy ho anah fô tena akôho i, anah tady tsy agnamasigny hôdenaha, zay fô ambileza andeha gnandeha takôho i. Oa Léopold, enah milaza tia zaza amin'ny mpinanina tena akôho i. Ehe, tsy maintsy atako am babako izy io avy akeo anah. Humm, tegna fa tsy fagnahy ny zanako no mitondra azy fa io fagnahin-draha hafa e. Za aloha tegna sakavy miomagna eto e. Ny antony tegna nagnantsôvako anareo roalahy, sefo Tino ndraiky sefo Frédéric, mahakasika fitarainagnan'ny vahoaka ato anatin'ny distrikan'i Mitsinjo ty. Misy agnaran'ôlo rolahy mivezivezy akato, efa maro fitaraigna atan'ôlogno aketo, lavapeky e, misy an'izany atao hoe le karôfaka zany miôdiôdy anatin'ity distrika Mitsinjo ty. Efa mahampy 100 mahery omby nangalarin'ery zalahy reo. Mangalatra zanak'ôlogno an-tanàgna ndesigna agnaty ala. Otry mampiady akô zare mampiady zanak'ologno agnaty ala akagny. Ke manontany anare malôha zany zaho alôhany andraisantsika fepetra makasika ty tantara ty. Inona regninao faraparany tantanagna tagny Frederic? Ya, misaotra anao sefo Franco. Voalohany zany azoko ambara mikasika io ingahy lavapeky io zany. Tegna grave be zany ingahy io raha miresaka fanisiagna aomby. Tegna talentanazy zany magnary dian'aomby. Ary olo magnaraka dian'aomby io tsy maintsy very fô, sans trace. Ary tegna tsy voaniky anah sefo na za zeto ambarako anah fa avy niaraka am fokon'olo nagnaraka dian'aomby re. Tsy hitanay. Za aloha tegna niafatra e, niafatra zany za. Hoe fomba manakôry zany ataningiahy omby mahatonga izy tsy hiaraka dia io. Za zany tegna mbô nahagaga za zany zay. Ary nametraka fagnontaniagna koa zany za. Ary tô zany misy secret ambarako anareo, nivolagnin'i Maboto tan-tanàgna teto, agny amin'ny matsaborin'i Kinko agny zany, agny zany zalahy reto mivôny. Sao de mbô tokony arahantsika akagny izy reo. Tena marim-pototra zany rasaigny maregninao zany se Frederic sa koragnan'ery zalahy Mamono Jamala fogna? Tegna marigny zany satria o zanak'ôlo ambadikinay akao agnisan'ny nivôlagna zany koa. Ary amintsika mpitandro filaminagna, renseignement tegna ilaigny. Ya, miala tsigny zany zah ko mbô hivôlagna hely. Atsika ndraiky aza variagna fa misôma hody mahery marigny ary zalahy magnano raha io. Satria o regniregniko tamin'ny ary anabaviko re zegny i maman'ingahy le karôfakarôfakan-draha zany nindesiny akagny agnaty ala agny. Avy eo nisy zazavay avy tan-tanàgna teto zany nifehezin'ingahy ambôzogno lasiteky nandeha nagnaraka nindesiny niaraka amy mamany agnaty ala agny, tsy hay asa tandre ino izy io. Hein! Tena commence mihafeno ty renseignement ty. Nivôlagna anah teo chef Frederic fa any akaikin'ny matsaborin'i Kikony akagny tegna toeragna ifaharan'ery zalahy tsy manjary reto. Nivôlagna koa anah teo chef Tino fa hatramin'ny ray aman-drenindreo sy tovovavy an-tanàgna asesin-jareo otro omby mandeha anaty ala. Mazava ho azy zany fa tsy maintsy anaovantsika fisafoagna malôha zany amin'ny matsaborin'i Kikony io. Sa magnakôry eritreritranareo ry lahy malôha? Fa raha aminakahy aloha Sefo Franco tsisy atahorantsika zany fa chargentsika tsara zany kalaky mandeha agny atsika mandeha magnano fisafoagna sa manakory? Ya, mety marigny ndraiky zany Chef Franco satria o le resaka ody gasy io tsy miasa mihitsy amintsika kôfa chargé basy. Bon zao zany e, avorintsika la troupe-tsika ato satria maromaro ihany bôka antsika am poste eto de andeha any amin'ny lac Kikony antsika, zavantsika hoe aiza marina toby tegna ipetrahan'iry zalahy reo, rehefa hitantsika reo ko ohatra hoe magnano fihetsika hafahafa tsisy resaka lava, tonga de ampiharina amindreo ny kabary, fa na zany na zany ndraiky tsy maintsy mandefa saomasaoma aloha antsika mba afahanjareo mampitsahatra le asa ratsy atandreo. Ke tokony hafiriagna zany antsika miala aketo? Za aloha mandiniky tsy tokony hangatak'andro antsika miala aketo satria zany fitoragna fitoriagnan'ôlogno akato tegna efa mahampy agny amin'ny 50 izy vao tsy ray akato. Zao anaovantsika anazy e, mba tsy halava resaka, maraindraigny be quatre heures antsika miala a Mitsinjo eto, tonga de mandeha any amin'ny lac Kikony, manontany ôlogno mpijôgno akagny antsika, tsy maintsy hitantsika foana tany ivony an'iry zalahy reo. Tapitra! Samby miparitaka antsika ary samy manomana mba tsy hampanahiragna zay zavatra zay. Voaray sefo. Ah, de ahoana zany sefo Frederic araka ny koragna teo? Ya, atsika zany tsy maintsy miomagna amin'ny raha zany satria o atsika miaramila ary zany koa asantsika, tsy maintsy tanterahigny zany satria o araka an'le hitantsika teo zany afa maro ko le fitarainan'olo akao afa mandeha 50 ka tsy maintsy atantsika farak'izay aingana anamboaragna olo reo. Tegna marigny ndraiky zany sefo Frederic satria zany miaro ny vahoaka sy ny fanagnany. Marigny zany sefo Tino, ndatsika zay tonga de efa ndiomagna agnatanteraka raha zany. Tsy maintsy asehontsika vahoaka ny fanasantsika andraikitra amin'ny fanompoam-pirenena. Fa eto aloha sefo tinao tegna isaorako, tegna ilain'ny vahoaka zany antsika mampandrio tany io zany. Aa tsika ko ndraiky tegna miasa marigny atsika e, ary tegna ilain'ny vahoaka koa. Zay, ok zalahy e, aza misy magnano tara maraigna e, fa izy tô fanompoam-pirenena. Ya, ok chef Frederic a, tsy maintsy fongorigny hatramin'ny fakany le ologno magnaratsy manjary amin'ny firenena tô. Ody! Ody! Ay, mandroso! Ma, tiako ko zay hifanojo enao io, tegna misy raha ilavako anao. Ha! Ino koa dianao aty, ino andro tampotampoka aty? Raha misy problème moa any? Eh zibka tsy zany fa zanakanao hoe akagny nanjary dahalo tsy haiko aby zanak'olo zay fifeheziny akagny fa karaha omby. Ha! Tsy fahaizanao mitaiza mahatonga an'izany Katia. Soa ihany za tsy tragno raiky taminao. Nanignenako mihitsy niteratera-poagna aminao io. Tegna marigny izany. Avy aminaboko nahatonga azy io, nandritra ny za bikibo anah tsy hita nefa na tam tanimbo anah tagny efa nanambady, manina avy taminahiko ny franco eh. An, aiza fohazy ny tantara taloha tagny Katia. Efa vita igny, samby am tokantranony antsika zeo. Fa zany Léon Paul lasa dahalo zany, mila arako maso akaiky. Ke izy ma efa regniregninao nagnano raha tsy manjary sa nagnankôry? Ehe, izy aloha tegna mbola tsy regniko fa le mahagaga zah fôko zanak'olo fifeheziny ekagny zay. Zany le mahimbory zah na tonga zah nandeha tatô nitadena ary agnaragna anazy agny efa nivoany, nivoany tsy haiko ny agnaragna anazy agny tegna tsy tsaroako. Huh! Nivoany agnaragnany? Efa tsy Léon Paul koa? Oa, tegna efa tsy Léon Paul zegny kondro azôvy edy zegny zay. Ma, tegna tsy tsaroako eh. Ah! Matoa izy mbola tsy voarindrin'ny fokonolona amin'ny tanàgna na amin'ny quartier nareo ka tsy nagnano ratsy izy fa mety havigniragna anazy aminà fô izy mikapokapoky dahalo zany. Tany fa môramôra ma dahalo zany. Ke zanak'ologna zao mafeheziny akazan'ny sipany sa ôlo magnankôry? Io ndreky tsy haiko e, na ôlo miaraka aminazy na kidikidin-jare tena tsy haiko fa le malany fagnahy za zay feheziny be ok fôgna. Hum, zany manao raha mampiasa anay mpitandro ny filaminagna zao madama fa misy dahalo zay miketrika hagnano raha tsy manjary mihitsy amin'ny tanàna ty ka andeha hitady hologno reo eritreritrinay zeo ke koragnana zany zany maivana zany ankoatran'izay ino koa vaovao? Ehe, tsy de misy loatra fa za i raha mampilaza amina babany fogna amin'ny nohon'le raha tany eka. Ma, magnino moa izy tsy ela mipetraka aminao eka igny? Maninona tsara ka ty io hipetraka aminakahy ty? Ia ke za boka fa hempaka amin'ny olo fahagnana azy oa za midresse azy tsy ao any dresse atako azy za ndriky valivalany karaha ino regny mety anah doky volagna azy ave zegny ary karaha volagninah. Hehe! Sarotra be ipetrahan'izany aminay aty ka tia. Izy ma efa tsy nampianarinao? Za mbola nampianatra azy fa izy niala zany izy fa tsy nefa hianatra. Ary izy forceko masonazy ndriky ringiringiny aminah hela nefa tsy ofigny za. Mana ambelako fôko izy amy sitraponazy e. Léon Paul Ekama tegna fa tovolahy be moa izy izany e kasa magnankôry ingahy io ao. Oa eh fa tovolahy be fa nagnambinanto. Anah koa mahita izy ekankony mbola ny fagnahy lavalavana. Zany? Hein! Nitombo ihany zany le kely iny. Hay! Zao izy e! Amaray za mandeha mitsidika anazy egny. Sady misy koragna hely atako regniny sofigny anazy de ambarako azy ny marina. Mbola am tragnonareo agny anao sa fa nifindra? Andeha aiza moa zaho? Iko ny tragnon'i ry mamy e, tsy afaka ialako. Hay! Dikan'izany akao zany Léon Paul amizio? Ia, ka azy miaraka am vaiavy hely zany, na ny tiako aminazy anazy e, tonga de efa miaraka aminahy mandeha aminazy an-tragno akagny mizaha raha tany vaiavy hely io ka. Ah, za malôha mbola tsy afaka andeha agny e. Tegna mbola tsy afaka za andeha agny satria mbola maro hasa mandigny za zay. An-tany akao misy olo mifampitory koa akao. Tsy maintsy raisiko malôha reo, tsy maintsy vahana problème makasika an'io. Fa aleo amaray, amaray za mba libre hely, amin'igny za mandeha mitsidika anareo akagny. Ary sort an'i Léon Paul io tsary hitako. Izy mbola menamena eto nampizavana za. Izy efa gedabe agny zany tsary hitako e. Tokony mba ninday sariny hely baka anao mba nampizavana za. Eh, are baka kôfa nazy tokantragno sambatra akagny, hadigna nare zanakanareo amin'olo. Hein! Ahitsio tsara ilay fomba fiteny ka ty. Noho ny tsy fitiavan'ny ray aman-dreninao za tamin'ny antsika mbola nianatra nahatonga an'iny. Fa tsy sitrapoko ny hialanareo. Rehefa tafita amin'izay za zay vao tambitambezinareo. Hein! Fa na zany ndraiky aloha amin'ny maha olombelogno dia tsy maintsy karakaraiko ihany izy. Ka andeha handray andraikitra za ho andeha hijery fandehan'ny raharaha zany. Ia ary za basy mangata-dalagna tegna za magnano tsy avy enah fa raharahako ndra tany zanak'olo zany ka karaha ifoatiny fô. Zay, mahazo mandeha amizay anao e. Ya, mandalo za, veloma e. Ya, ya, ya. Dia manakory zany position-tsika sefo? Rahampitso folakandro antsika miainga avy eto. Tonga dia mandeha any amin'ny lac Kikony agny antsika, mahazo amin'ny sisisisiny aty ala regny fa tsy maintsy any toby ipitrahan'iry zala mpagnano fampihorohoroana ambanivohitra agny. Ke sakavy manomagna mametraha teny amin'ny vady aman-janaka satria tsy moramora raha ataontsika akagny. Zay le izy zay. Ary fahitako vay avy teo igny anie sefo ohatran'ny ankizinareo igny. Eh sefo Tino ndray zay. Tena marina zany Tino a. Tamin'ny za mbola mpianatra igny tegna voaloham-pitiavako. De noho ny disadisa teo amin'ny ray aman-dreny moa zany de voatery niala teto an-toerana zahay a, nampilifasin'ny ray aman-dreniko zaho. Dia hay moa zany efa nitoe-jaza izy taty de tsy nifankahita tsony, rehefa be zaza io zay vao hitako izy ary zany soran'ny zaza zany tsary hitako. Fa iny tantara efa mivalona iny e, tantara taloha iny. Ka zay zany izy e, saka manomana anareo lahy de tsy maintsy vitaintsika zay mission zay. Voaray sefo. Voaray sefo. Allo kereo e! Mbola magnano misy malaignilaigny aby. Allo! Oas! Oa zay tô moa raha ndesigny aiza zanako ô! Oa, ary tsy efa milaky kikony eky antsika atô, ino moa raha diantsika atao Léopold? Matsabory io amin'ny malaza misy voay faty ny tany. Hehe! Aza mikapokapoka eo anao any tao, efa impiry volagniko aminà raha io. Zaza tana Léopold zany oza, le karôfaka! He! Aty gijo misy tany indraisanay nareo. Ha! Anà ko mbola regniko mindainagna Léopold zany, tonga de efa vitaiko momba ke agnaragna anà. Zay! Ary ino moa ndraiky raha tondrasana za agnaty ala tô nefa papanay any any ho avy agnatin'ny tragnontsika akagny mby zahana. Hehe! Za tsy tia fanao jiazy. Regnina, tsisy lera nitavandrako azy, za tsy tiako mahita sôrana azy mitsy. Zay ozy e! Ambilay agny izy. Oa zalahy reza be ry sintoniny mafy marariko ny tendanahy zany e. Oa Léopold mbô môramôra raha tana zanak'ôlo fa zindreko ndrô marary e. Wala, karaha nahay nitsofotro agnaty ala fogna antsika tô e raha hoe za loatra. Mbô za mikapokapoka eky anah mame, tsy mbô isaorana Zagnahary anah tsy nifiheziko tady he! Kôfa sarotro hajaigny enao niany, aroviko tady miaraka amin'ny entay oe! Regninah! Humm tegna fa nivadiko biby zanako e, tsy fagnahin'ny zanako fa fagnahy hafa fô ambadik'io akà mitondra izy mitsingevaheva io. Oa Léopold, zah tô mô mamanà sa tsy mamanao e, zah tana raha magnano tô. Hehe! Anah amezako tefaka anah mama, anah mankalefaka olo, tam za mbola nono za nipopopoponah va nitsongotsongo, fa za zeo anah valiako anao he! Ao, midira amizay nareo agnaty ala be kao, malakilaky, oasy! Ma zay atao tsy hiditra akao e, tsara hainay ao be ka na misy biby. Ee, anah tsy havako, anah kôry anah popohiky, didiako aminah meso tô, midira ambilay agny anah maty egny. Oa rô, azao moa regny rô, eh azao moa regny miditra regny. Hehe, regny le gagn'olon-desika avy tagny, nankôry? Ary mbô zôvy izy regny, ambesy de tsy mbola misy heky izy regny a. Oa! Ary tsy mamana Léopold rô, oa ary ny tako rô eh, oa rô. Reko rô ol henao e, ary ninonako raiky. Hehe! Koragna ambarako anao lavapeky, toe-tsaigny dahalo magnantoy. Regninà moa zany? Anà koa fa sary lefaka an-damôdy e! Sao de tsy hainao, mila tanteraka aketo masobe tsy mahita anakahy. Humm moi rô, za rô tsy manahagna an'zagny tegna marigny e! Ah tegna za tsy hiditra magnanjegny za. Hamono olo koa rô? Aza mamono lahy e, tiako lahy na Léopold e! Hehe! Na fanomonana agnarako zany efa tsy fitiavana zah edy. Oa! Azafady base, le karôfaka tiako lah na le karôfaka. Kô mety aminah tegna mbô vaha lah tady tô moa marary ambôzognonah zany atsika agnano fivadiany feky. Ah zalahy e! Akôry! Tsy zay nanagneky? Ataony amle karôfaka! Zay! E tsisy favahagna tady zany. Za moa mbarana olo maty fagnahy, anao ve milefa? Za ndraiky agnontany raha anao edy zanako, ino marigny moa raha tegna itondrasana za ato? Efa mazagna mipodipody fagnontaniagna anare zany mama, fagnontaniagna tsisy dikany, andy vonogno raha dianareo atô, surtout anah. Oa Léopold, ke saiky naze hamono za, za olo nitondra anah sy vôla, jusque naze tonga amin'ny egdazgna anah ke za andy vonoina, ma mampalahelo zaho e. Ô lavapeke! Ô lavapeke! Oy! Iambiambeso ela ke ologno re fô. Zany jamesona ka mitsabo anah akagny. Ao! Mekimeky deh! Ok! Ma, ela e, maty antsika toa ny tao e, anatiny angeko hilefa za fa iza e. Oa ary va habaka tady amin'ny ambozogno anah ke za hila hosana. Ehe zany ihany baka izy koa mbola hamahy manjary takatra anjare ok. Zay e veloma anah fa za ndraiky hagnantso fokonologno andeha ato andeha hagnavotro anah. Eh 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 hagnaiza nama mane, tsisy miboaka velogno ato niany, midoha ake fona. Oa Noely e, anah miombon-kevitry miaraka amy zanako igny hivinoniko ny zah tô raha diany zegny ndeha hangala meso aminoagna zah fô. Ke digninah zany mahita zah linteny ambozogno ok, anao amin'io fa nampitoviky amy zanako ny trahiky, are miaraka misôma aminay ka tsisy raha tsy hoaninareo akao kofa misy raha manjary hoany, ave anah hahavita hagnanjany zany aminah, ma mampalahelo zah Noelin oe. Bon, ary izy koa zah ny anah alefako mandeha anah, ary na zay tonga de efa mbola magnano iny fa moa edy misy lalagna amboa anah, aza mba avy akana aho fa atody azy, mazava? Ia misaotra e Noelin misaotra koa tsy anah niantoana ato e. Mbô ndao eky boka anah mekimeky, oa. Ia veloma tao e za fa hena koragnantsika teo igny. Oa ke manankôry za Noelin? Ah za tsy miditra aminazy za an! Satria boka na fa novolagna fa hoe are zagny miaraka ozy izy ke na ze havoatra zava-kery ifraina ke ambola ke na azafady ah! Za tsy miditra amin'ny resaka anazy zagny. Oas! Are za raiky tamindreo ity rô. Lo sy namandregny izy e. Ke tsy narahinà rô? Ah sarotro aminakahy boka amizao izy ndeha mano rô. Iko refa mitovy amy mamako e. Oa. Be! Fety! Andraso ndeha raha kiagny fa igny vototro e, tegna marigny. Hehe. Le maman'ôlo nagnatsimo, zanak'ôlo nagnavaratra. Very kapoa boka angiahigny. Hein! Fa tsy nôbin'izy araiky igny. Tetika angala masobe tsy mahita anazy boka angiahigny. Mba tsy nôbinao e! Masobe very ana ndraiky tô fa masomasobe nazy agny. Anania Noely ambarako e za ko tsy voatsotronà. Tandremo! Ary nagniany tegna freky nagniany, mivolombalagna raha keboka nagniany, tititaiky par morceau nagniany, hein, zay vao nazaho baka. Eh lavapeky e, aiza tsara be tany nimboany? Tena very kapy rô, nagnanignôgno nagnanignagny, oa! Tssy! Igny ngiah fa nalefana nilefa igny e! Anà zany famatra zany! Ha! Anà la ologna anteheriheri lôha aky! Oa, vahao aminjay lah tadika azafady e! Ehe! Anà lasa tena taxi olona alou na! Alou! Oas! Oa e maty e! Ambilà za Léopold e! Ambilà! Avy atô anao alou alou! Oa le karaofaky tsy kisoa tamagna ny rô! Oa mbô azafady aminà mba mbola fa maty koa igny niany laolo ô! Eh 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 eh! He! Tsisy idirana ato ol vapeky! Izy koa rô madame nakahy e! Matoa izy ndry tsy te tao, agneky raha atako azy! Oa madama ô! Oa madama ô! Azafady ity, zah ty nivony agnatin'ny tragnonah ka fa tokako misy dahalo magnindry e, tegna mbô vonjeo madama fa maty zah ô! Raha nagnankôry ke natô agny lah e? Avonikà malôha zah avy eo ko mitantara zany fa mety magnaraka zah avy faraka ko ny dahalo zany, tegna vonjeo azafady madama ô! Sira ndraiky anahify an'ilay dahalo zagny fa tsy nangalatra. Zah tô tsy nangalatra zany fa nilefa dahalo na zah miala avy eto andeha am polisy akagny. Aa ary hitanà rô rideau rô hagny? Tonga de efa mitsifôra akà antragno akà anà fa ito sekinjare mandeha akagny satria zahay ho eto maro. Aô ary zah basy tonga de efa nditsofotro akagny madamo e. Aa indao. Moa raharahako koa zagny e! Raha mbô dahalo avy zeky mitsôfotsôfotro agnaty ala misy zahay tô. He, eto zay mandigny zare hiboaka avy agny eh, tsy hay hoe kiraha hahazo tony agny. Eh, salama madama ô, salama tompoko ô. Salama e, kabarinà? Eh, tsy de misy kabary loatra fa donc misy lako donc matsaborinareo eto eh, sa tsy zany? Ia, misy eh, satria hafa zagny edy hasanay ao amireto, ary mbala misy sagnany koa agnaty ala akagny tôvitôvy lahy maro matanjaka aby re akagny, nagnankôry e? Zaho io baka mbô magniry ty asa eto mbô mikandrakandra resaka lako koa. Asa mankôry fombafomban'izy toy? Ehe, tonga de efa mizaha tany amiregny anà malaladalaka magnamboatra tragno anà fa i tanà amire tsy manjary ipitrahan'ôlo dahalo e satria tanàgna tô masigny, ze dahalo mitsôfotro ato tsy miboaka velo. Wa madamo eh! Fahitana za ze olo dahalo, olo nitady vola raha diako e! Za olo tegna misy fagnahiko aminay oe! Ary tsy avoniky enah koa, zay ndraiky madame nakah niaraka nandeha tato, asa fahitana nandikadika teo edy madame nakah, izy nanampogno nandeha tato, nankôry? Tsy tanà? Magnankôry moa pôzin'ny vaiavy zegny? Agny vaiavy magnano salovagna complet, malandilandy, fofo hely zay, hein! Madame nah tiako zany! Ma, mahagaga za eky teninà zegny e! Olo nandalo te hitako zay kara tsy de efa nakônà hoe avy ake izy kara tsy nagnano salôvagna e! An! Dikan'izany nandalo te ologno zany? Aiza amizay zany tany nimboany? Farifaraiza? Anà mô tegna mila vaiavy zany mbalôha? Ya, zahay bôka olo nifanesevy tagny, fampiritaritaritrevy tagny tantanàgnanay tagny izy nanampoagna nandeha tatô. De izy amizay tsy hitako, za zay miasa alôha tany misy azy. An, ary alôha nataриtaritiky andeha akagny. Ambla, alefako aloha izy tsofiko souffle tô niany, na niany fa baraka foana niany. Nda, nda tovolahy e! Eo aminjay. Dahalo! Miboaha be re jiaby e! Dahalo tafitrika an-tanàgna, miboaha! Aiza aby tovolahy jiaby e! Izy hitako nilefa e, tsy tagna, malakilaky re, izy io izy. Oa vady izany oa! Maty zaza lahy e! Ialako eto. Lava-peke e, mila mandeha atsika fô may tanagna e, atsika zeo alô tsika vata de vaiavy malakilaky. Raha raha misy ino rô? Misy ino môka agny? Ana aza minenanenagnako fô mitsofa ndray souffle za e, atsika zeo andeha. Nenena aby ka zagny rô, olo efa lefa nagnano mbola narahinà fô izy, ambila ke nà setrigny rô, ha! Ya! Anà kony hende fa tsy zah e, ambila ke nà rô. He! Hagnanjany, lendeny fa nitondra aketo fô tsika rolahy niany, midaheo anà, tsy mahay zah tsara baka anao io. Oa! Ary tegna misy flemme ary zalahy e! Humm! Tegna maregny, alô tsika e! Oa! Vahana re tady amy tendanà. Ambila to defa tosako amy meso agny izy tô. Humm! Alô anao malakilaky. Oe! Eh mbô lalagna tô oe za tô lah tsy afaka e. Ah tsy afaka anao, ambila anaty bac. Aigna anao, alô! Oa zalahy e! Ary alô! Oa rô! Oh! Oe! Eh moa tsika mijanogno rô. Tonga defa migity tany fanaovantsika aomby agny antsika mijanogno alô, tarito lalagna. Oe! Ary aty aza mandeha mafy ma tsy afaka za oe. Oa rô, ary manakôry tsy afaka varany tô rô. Ay tonga defa mi-plongé ho anao e, mama taraiky ngiahy to ah. Mamy laza hijanogno aketo rano mahery be iza tô tsy masaky miroso akeo ah. Za ve tonga any balabalaka any za zany amin'ny fa faible mahagaga. Aleo tonga defa atsipotsipoky agnaty rano atoboky agny anah aveke. Zaza tsy Wayao! Ô laolo, setriko ihany rô! Oa, ampiady izy io, vonjy ela olo ô! Ah! Kay izy tô tsy mahay milomano koa vaiavy tô! Maty antsika ty tsika! Allo! Allo bassin malakilaky! Za fa mbola, za tsy mahay milomano! Mbola tsy hainareo fô! Mbô mahatsintsiny eky baka anah, antsika fa tafitsako mbola miainga fô! Ao, amizay anah miakatra migodragny, malakilaky! Oa zalah, tsy ndray ko foaty eky antegna tô andesigny amy lalagna sarotro be magnano tô, atsika tô mandeha aiza loatra e? Atô antsika mifanambady jusque na miteraka folo hehe! Aleo anao. Mô zy mô zany lasy te mafy aminahy lahy e. Oa aleo am Paul rô. Ke re zy mba le tavara hiteraka folo zegny re zy, tsy efa havotregny fô tamo ha! Za rô fa tsy miditra am raha magnano zegny, arengako milefa re o. O lava peke, anah moa raha hivadika eny fagnikiagna, fagnarahagna antsika anie hamorogno tragno agnaty ala aty mitsy e, sao de tsy hain'ny fagnahinah fô. Alô nao e! Zay, efa tonga eto amin'ny Matsabory Kikony aketo antsika ry zalahy a! Dia mailomailo amin'izay fa. Tsy haintsika ze olona ratsy sy olona milamina amin'ny toeragna ty satria maro baka olon-dreo hitantsika. Ao ny magnano asa aman-drarany, ao ny manarato, ao mikôpokilako, ke tsy hay ze tegna dahalo sy tsy dahalo amizay. Ka noho izany, mila mailo. Ya, marigny zany sefo, tegna mila mailo marigny antsika fa tsy hain'ireto mpagnano ratsy satria o tegna maro alo amin'ny lac tô ndreo ka tegna mila mitandrigny marigny antsika. Bon, za tsy mila mikoragna amin'ôlogno re fa baiko fô sisa andrasanay eo e, tonga de efa izy. Zao izy e, anareo roalahy zany ambesanareo hentagna antsika reo, za ndeha hikoragna amrô vaiavy malandilandy rô iagny, antoniako asa na misy raha mandalondalo teto na salasala amizay. Fa raha ohatra ka misy renseignement tsy dia mazavazava, tonga dia arahantsika izay raharaha izay. Voaray sefo. Mbô ino eky raha atany mpitandro filaminagna telolahy re karaha mizahazaha zare indre raha misy ino lahy eh? Ary agnino aminahy tô mô araiky lahy tô hagny? Humm amboa reky zahazagny eh! Raha misy ino eky? Tsy ndraiky ôlo mpagnano ratsy eky ôlogno nampidiriky antragno anahy ay. Ha! Amboa raiky zazagny e! Salama na madama. Ah, salama tompoko ô. Tsara. Ah, maresaka amin'ny tanàna eto ty, ino ma raha atanao amin'ny Matsabory Kikony eto malala? Zahay mipetraka ato sady magnarato zay. Ah, zany. Ah, zahay io baka tsy ampovoany anah fa boka Mitsinjo agny zahay io tonga aminareo a Kikony aketo. Satria regniregninay, tsy haiko misy dahalo, misy olo ratsy nilefa am farifaritra anareo aketo, ka tsy maintsy tonga zahay ho fongorina hatram fakany olo magnano raha tsy manjary am fiarahamonina. Ka manontany anao zany za madama, azovy agnarana azafady? Claudia. Aa, faly mahafantatra anao malao. Asa na mba misy zavatra regniregninao salasala amzany regninao aketo. Zy mô lalahy olo dalo zavanare sa vaiavy? Nga misy karazany maro dahalo aminareo sady misy dahalo lehilahy ve misy dahalo vehivavy? Fa zao izy madama, hitako anao miahiahy be avy eo keo koa tsy vitan'izany fa tsy haiko na mangorohoro anah io. Zahay tsy hagnino anah. Ary zahay tsy hisy fanendrikendrehagna ologno zany fa ny marigny tadiavinay. Ke omeo vaovao zany zahay koa misy raha regniregninao teto. Ary zao basy izay, nisy vaiavy zay niboaka avy tany, hitanareo tanety be misy aty ala io? Niboaka avy tagny izy nilimoay sesisesiky, noho nentegna mbô vaiavy niraisintegna izy, fa za tsy mahafantatra izy na olo ratsy na tsara. De tafaran'zigny amizay o nisy tôvitôvolahy zay. Nagnanognano lamba mahintigny zay hoy izy, maillot, lamba i debardera mipetaka amy hegnen'azy. Izy aminjay teo izy nagnodikodiny saignen'ahy teo izy namerivery za zegny izy mbola mitady le vaiavy fa natany fa vadiny hoy izy. De taminjay nitsofoko nafy soufflegny satria faharako izy fa tsy mazava zagny izy. Zegny aminjay izy hazavaiko aminahy. He! Tegna feno fepetra fa aminareo aketo reo dahalo reo amizao. Ke vaiavy zany ve mbola aminao akao sa efa tsy ao? Izy efa naterin'ny tovolahy reny boaka tanagna agny fa hitanà dahalo reo e tsy takatranay oe nandeha nilefa agny aminay aty ala regny rô fa izy kôfa tafiditra ke ka boka sarosarotro mahita zareo aka. Anao ve efa tanaty ala i tao sa anao tsary niditra farifary tao mitsy? Humm mampatsiaro ahy talôha eky enà zagny e, mbala fahazazagna zay nitsôfotro ta. Fa zahay zery afa tsy mitrôfotro ao e satria afa maro loatra dahalo a! Fa nare kôfa andeha aka miomàna e! Aroa, na maty na velogno fa agny ndraiky misy vavarano geda be zay akagny, agny mety atakaranare dahalo regny e! Zay eh! Misaotra anao madama amizay renseignement zay fa tegna feno dia feno. Ya, mandalo zahay eh! Ya. Bon, zao zalahy eh! Sakavy ataovam-babiagna saky fa. Tsy maintsy hiakatra tanety be rô tsika satria feno dia feno fanazavana nataon'i madama io teo fa tamin'ny afakomaly nisy vahivy nirindrindry zalahy tamin'ny tanàna aty dia rehefa nitsofana soufflet zany dia nilefa nitsofotra anaty tanety io indray mandeha zareo na anaty ala io ao ke atsika zeo tonga dia andeha ao ka mila miomana tsika zany mila mail manomboka zao. Ndao ary atsika sefo. Zay, ambilaza handeha farany afara fa re doko mitaridaligna lôdô eh. Ah kofa misy raha tsy milamigny toko magnelingeligny saignanakah direct fa riatiky. Fa raha mampiahiahy za zeo zalahy tsao misy basy ry zalahy reo ay. Eo anie le tegna mampiasa loha za hitanareo e. Raha misy basy baka zareo anahiragna antsika. Zare tsy maintsy mahita antsika voalohany tafitifitry baka zare. Fa raha ohatra ndraiky zare tsisy basy mampamora raha. Ndao tsika ary andeha. miditra agnaty ala tô tsika sefo e! Ary izy ty tegna geda marigny ty ala tô i, ary mince koa izy amin'ny, aiza amin'ity tegna lalagna satria bôka izy ty ndre misampagna roa, ty dako le arantsika, ary zany tôtrany misy feon-drano. Aiaiaiaiai atsika mila mangala honogno tsara le tegna masaka am lalagna re sintra ny rahantsika satria baka raha ôhatra tsika magnaraka raiky matimaty igny, igny anie tsy haintsika na sandra aiza lalagna igny. Bon zao izy e, aleo rahantsika le raiky tegna mazava ty, sady ambadika zany ohatrany misy rano magneno ambadika ao zany, hay be misy ao le vavarano volagniny madama tany zay, fa mailmail foana ry zalah a, satria tsy haintsika ze zavatra hiseho eto. Haa, ary tegna mbola tsy roboka le tontolo iainagna tô zany, tegna mbola misy rivodrivotra tegna mahasalama mihitsy e, zay, karakory tsara moa kalakinareo kôfa voasarza tsara? Ooh ambesa za mbola sary zany na tsara be fa ko masio ratsy izy zany fa tafiditra agnaty ala. Anao farany afara foana anao tianao a, anao mijery ze raha mihetsiketsika akao fa mbola za mitarika lalagna aketo anao. Ouuy! Agdazan'ny vavarano ty, mety ty ngamba mivarigny am matsabory ao izy ty. Tena grave be ty, manakôry hitsahantsika vavarano ty zalah? Ary mandeha mafy anie rano ty. Ah, tegna mahery aloha rano ty, ary izy ty tegna mety tondroka an-dôhany mihitsy izy tô. Fomba manakôry zany hitsahantsika am tô niany? Ary izy tô ndray tsy raha mbô misy pompe hely mbô hitsakana? Ary fahitako izy tô ndray mety milomagno fogna olo mitsaka amin'izy tô satria igny karaha misy dian-tongotron'ôlogno tafitsaka aminazy tô. Oh, sefo, ary ty ndray ohatrany misy fleur mba-hiafy tô i, tô mihantogno tô. Ao e, ao, ameo za, ameo za le fleur teo e. Ty, ty. Aa, tegna fleur mba-hiavy izy ty. Huh! Mbola, mbola magnitra izy ty, dikan'izany ty raha mbola vao tsy ela ty. Fa izy koa ty fa ela teo efa tsy regny fofon-dranomanitra tamin'ny tô ihany. Mety nday vaiavy angamba ery zalahy reo nitsofotra agnaty ala maizina ty. Aa, volagna fogna kôfa hanomboko guerre chef Franco fa tsika mila mimelomelo. Bon, zao zalahy e. Oa, reo misy tady reo, tady lavabe reo iaigny. Zao hevitra tsika, tady io arohizo amin'ny vôdin'ny mokonazy be tô iaigny, de igny sotomintsika mivarigny an-drano akagny amizay tsika tsy ndesin'ny rano mampiko magnagny. Io afatsika mitsaka akagny zalahy e! Tsy maintsy magnano toe-tsaina maramila tsika afatsika tafitsaka amin'io zany, ampiasaigny jiaby tekniky jiaby. Zay, ambilaba sy tady tô fihesika amin'ny vôdimokonazy tô. De ty minjay zany balabalantsika mijoso akagny. Zay, zao an, anao maloha mpanara-maso am an-tanety aketo chef Tino fa mbolao zay ralahy aloha hikarakara tady ty. Zay e! Voaray chef. Ao tonga de efa atoro amin'ny vodimokonazy eo tady io Frederic a. Zay, mbola amatorako azy. Zay. Ary mety laligny rano ty, ty tsy somonga ty tegna marigny zany. Ndraso ndraso somary andraso alagna malôha lanjersa be ty fa ty manjary revo akato ty, ndraso alako hely malôha. Zay. Enga anie mba tsisy voay ty fa ty koa misy voay raha azon-draha aketo antsika. Izy ty ndraiky tokony tsisy voay satria mare rano ty mandeha mare. Bon, atsipazo aminakahy amizay tato Frederic a. Moi, voamorona aketo efa amin'ny andilana zalahy. Aiza ho aiza amin'ny agnivo arô. Ah, samy mahay milomano ty. Iny tato sefo e! Ah, ah, ao zay. Lasa amizay. Moi, laligny. Nakory moa tsika laligny? Moi, tsy mivety fotaka ko longotra akato e, laligny marigny. Fa tsy mahay milomano tegna iza mandeha zalahy e. Ouh! Ah, zay. Mandao koa magnaraka. Ah, laligny zalahy tegna laligny ary mahery koa rano ho azy na zara fa nampikikiny amin'ny sisiny atô. Aleo mandera koa sasany. Zay, ambilako zay vary. Haa, mba karakory eky andehanako am rano boe tô zalah? Ary fahitako chef anie izy nivôlagna raha io laligny tegna mitsingevaheva tsy mipeky fôtaka mintsy tongotronazy am raha io aka. Ary fa ela marigny tsy nisomoako rano maventy zay, tam mbola T5 mbola fahazazagna, nilomagnôsagna fara. Oh, anà sefo e, anà sisa tavela fa andeha tsika. Ya, avy za! Zay, anao Frederic magnara-maso anazy akeo fa za tonga de hiakatra amy tanety ambony arô iagny hizahazaha asa ino marigny amty kingakinga ampita tô io. Voaray sefo. Ohaha! Ary mbola mitagna fô za zany am raha tô i. Moa laligny ndraiky izy zany, tompon-tegna tsy mikasikasiky fôtaka fa tô niany ndraiky tsy maintsy agny fô niany. Zay i. Tody aketo. Zay, alô tsika e, andeha amizay tsika. Ya ya, ndabas. Sefo rô zany sefo e. Oe karakory? Ambanimbany loha, ambanimbany loha fa misy tsemboko roa agny, mety mandoko donc zare io. Nagnakory? Ambanimbany lohanare de magnataonatao tô fa asa na mandoko zare asa na magnino zare io ao. Voaray sefo. Zay! Ao hitanareo roa lahy io, mety mandoko zare io akao fa tsy haintsika hoe firy isandreo ao na firy. Bon, zao izy e, ambilaza andeha aloha, anjara roa. Fa zao izy Frederic, rehefa mandeha agny ianao tsy mandeha mitsangagna be magnan'io fa mandady ianao mandeha agny. Tino mandeha amin'ny ilany ato, za mamalagna amin'ny ilany ato. Mizara telo antsika zany. Mazava? Koa misy alerte, mandefasa sommation foana, tifi-danitra. Voaray. Ok, bonne chance zalah. Zay merci chef. Hein! Andraso, koa fa hafahafa fihetsiky ny niany, tonga dia efa mpinanika izy niany. Ao. Zay! Ha? Ary izy izany karaha vaiavy fô. Ary mitono hena mihitsy anie zindreo e! Ary maro hena tonony zany tsy efa ndraiky gony raiky iky ka! Dikan'izany olo tsy mazava zany reto. Ary za mino fa Omby raiky misy izy nataony ndre indre zay tô niany kofa hafa fihetsiky tonga de fa ss amboariko izy niany. Asa aiza tovolahy namana fa ilo tsy maintsy misy lalahy fa namana ekeo eh moa izy vay aveliky renta tokony aty arabe tô zay ambilaza nde aminazy ireo. He! Veriko zah tô eh, tegna mahatsiaro mijaly, karaha io fô tegna tia ala tô feky antegna tô eh. Zah amin'ny ampijalian'i Léopold fô karaha olo tsy heny, antegna kôfa minenagna maherihery hely, afa voatefa tsofigny edy. Sôra jiaby efa mangamanga heky be zah zeto fa tsy heny ery mamy eh. Ary nanomboko hena tô mbala regniky fy jusque zah zany efa hetsika na zah mety azo tô fa magnignigny. Antegna zeto he be kô minenagna aminjare hody tsy titititehinjare oky. Ma zah tsy masaky hivôlagna e zah ve ma ty tô mantsy ny agnala kentegna e. Afa tsary nihinam-bary efa telo andro ze. Hena fô raha hoanigny tsy he amin'iny na hena avy aiza. Tegna tô karaha faifoaty miaraka aminjare feky Zagnahary feky tavandregny eh. Ambony tagnana! Aza mihetsika! Oa! Azovy moa zany akao eh? Aza mitoditodika fa tonga dia ambony tagnana! Ah! Ia! Fagnontaniagna anakahy valianao, ino tanagna tiala ato? Ke za boka mbô magnontany ana azovy moa ana zany ekala he? Ay! Mpitandro filaminagna zay hitanà io magnano fisafoagna agnaty ala tô. Maro zay io kato miparitaka agnaty ala tô kato. Eh! Raviravako zah zany navia nare lah eh, zah tôkony natany dahalo re fitaovagna agnaty ala tô hoe ndesinjare force avy tantanagna avy tagny. Ary hay nanino aby zay tônina hely tsy gony raiky io. Eh ziboka homby angalarinjare vekagny eve vonogna eke atane hanigny zay tô tsisy vary. Hein! Dikan'izany firy lahy zareo ao tô? Ah, aroa lahy malôha zare ke hitako dia raike aminah eh. Hay! Fantatranao moa zareo teo ato sefo Frederic? Tratrako mihitsy zareo sefo. Ary aiza moa sefo Franco igny? Ah izy mbola afaran'ny vavalalagna akao izy mbola mijerijery magnodidigny tsôry zalahy re havy direct fa pôhaka ny alerte. Ha! Ary ino aby moa hena maro aby reto? Maro izy reto zany raha mbo ho lany za. Hitanao, dahalo laza ny namany amizio. Vaiavy ty zany vaiavinala ndreve avy antanagna avy tagny. Ndesindre forcegna ty ala tô. Avy eo zany zy fa ty hody fa tsy alefandreo. Ary masikita hitanà reo, aomby nangalarindre zany zireo de nivonoindre keto. I ze io ataonindre io. Ha! Tegna toe-tsaigny dahalo marigny. Omby araiky ke lanin'olo telo. Zay! Ah, efa ato moa. Ity zany le viavy ty? Ty le viavy sefo. De aiza tovolahy miaraka aminazy aiza? Mandendeha agny zany zareo. Azafady mademoiselle lôsa aiza le dahalo miaraka aminao lôsa aiza? Zare lôsa nandeha nampigiaka rano omby akagny. Maro be mahomby aminjare akagny. Moi tsy mahampy 100 mahery fôntra eh. Anao moa hono vadindreo moa anao sa namandreo sa magnankôry idiranao amty afera ty? Tsy zany baka zy moa zay baka nangalarinjare fitantanagna tagny ndesinjare forcé nandeha tatô. Mbô vonjena re lah zah agniry ka hamelogno moa zah tô foatiny ziregny eh. Ah izao izy mademoiselle eh, ambelanay akia anao tohizo fa notonono henareo fa zahay hivony ambadika an'io bozaka maro be io. Rehefa miboaka akia zareo tairinay amizay reo de eo zay mahay raha tana zareo. Fa re ndraiky melmel fa misy basim-borogno zay aminjare akagny eh. Nankory tsara misy basy? Ia, misy basim-borogno aminjare akagny, zare samy managna araikiaraiky. Zany eh, basim-borogno. He, zany tsisy dikany zany. Zao izy, antsika hivony ambadika ny bozaka be ao reo. De tohizo fanatononao masikita reo mademoiselle a! Anah tsy manambara aminjareo mihitsy hoe nisy mpitandro ny filaminana nandalo teo fa tsy maintsy fongorintsika olo tsy manjary am tanàna ty zay manabotry firenena. Zay, aleo tsika telolahy. Zay sefo. Hoava i avy Ke mbola tsy voataona hena jiaby raha magnino moa anah i? Olo kofa ty hihinagna e. Oa. Na le ke fa maroboe tokony hohanina aby ka le fa masaka ke. Za boka tsy te nofy fa haty ny tiako hohanigny. Atoroy jiaby! Oa! Sady trop tamana. Ary aza mao le karofaka. He! Mbola mampigiaka hom le karofaka anah zagny. Atoroy fa raha toa nama zany tsy deranao. Sady za hinga misy raha koragniko aminao e. Ke magnino moa tsika io koa miaraka? Moa anah moa lefaka na za fa vadin'ny namanah ke mbala hiaraka aminah koa za ve matin'le karofaka ke. Za tsy mila zagny, raha koragno fô raha. Vadin'ny zoky vadin'ny zandry. Mazava? Anah ko tsy mahita niany ty tehaka anah niany e. Point. Ma za boka tsy hiditra zany e. Eh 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 anah ty tehaka anah o anah ah ah. Oay eh! Aza mihetsika le kely. Humm humm polisy zagnahary. Ih tsy hetsika e. Hein! Amboa tagn. Tsy regninao mara volagnin'ologno zany likely, ambola meso am tanana io. Are reboka aza magnatogno tô fa kankagny. Ozy ndre tsy hagnapetraka meso fa hangala basimborogno ambany io e! Teny anao! Moa tsy ko ratsy. Ao to de falagno avy aiza za mandeha amin'ny ilany ato. Zay, ambilaza ambalagna avy ato. Otsy e! Magnandriapaka! Oke! Fa ino ndray lavabeky mbô? Magnaraha, magnaraha, magnaraha! Ty! Ampiako atao! Teny anao! Toy! Akory! Hafiko fô lavabekinah niany. Aza atao amin'ny mahafaty anazy foana ry zalahy a! Tonga de efa ameo amin'ny tongotrany na tanany fa aza atao amle mahafaty azy fa mila andesintsika miakatra tanàna le zalahy io. Zay, io baka izy. Ao, anah tonga de mamalaka agny amin'ny ilany any amizay hitanao tsara izy. Malakilaky ianao sefo Tino. Voaray sefo. Ah, iko mahita ery zalahy mipody eto, efa ninahy edy igny niany. Mbla eto eky amarako fofok'aigny ngiaty, ambla kindreko ampeky ny mahangiangeny azy lasite. Toy! Akory zay? Macha mama mama ko voahongotrona mifona sefo mifona pardonne moi. Akory ampiako rô. Lakitry ny dinika azafady. Are zay namana rô. Namako izy ambadika agny tsy haiko tany omboany. Hay! Hagnano mamaly mpitandro filaminagna baka anah io. Aro lahy ngia reo, aiza namanao? Tsy vôlagna anah! Tifiro karaha niany e! Igny anao! Oay! Eny mba nibalagna hagny anah. Ha! Zimona raha moa rambory be magnania be vavagna ty ala io. Hehe! Ha! Kalaky zany baba! Misy ino mitono henanah agny misy ino? Hein! Andigny antsika biby andavaka! Ooh! Fagnindrignindrigna ty ala ato zahay niany tô! Andraso andeha raha giagny va iavianah ndraiky lavapeky igny. Zay, takatra le le bandit de aiza namany hono? Tsy mety ambaran'ny sefo eh! Zao izy, to ndeha aloha isika ndeha andesika miakatra tanàna. I vaiavy igny aiza, aiza ny vaiavy igny? Aiza moa vaiavy igny teo aiza? Oa, atô zaho arepaka karaha mbala manifotrika zah nivonivony hely eh. Ao, anao mahay lalagna atô, tarito miboaka amy place ty zahay. Moi iboka tegna mahay atô lalahy. Ao, mitsangàna anareo, taritinao lalagna io. Zaho ko tegna fa tsy afaka mandeha, tegna le fa folaka e. Malemy haigny jiaby zegny. Zao izy chef di Tino, tohizo kakazo hopotra ingahy io, de arohizo amin'ny tady satragna io, afahany mitarika lalagna antsika fa eo tsisy olo hibaby io. Voaray sefo. Asa akory asa mbola angengegny foana ny pikina tô. Ary ino masaky ambabiagnanah io ino raha agnatiny io? Ooh he! Fanagnanah ka oe, aza kitikitigny fa tsy mety. Avotra aky zaho eh, ahita babako ndraiky mamako aky zah ndraiky tô maravoravo zah zany Zagnahary eh. Zay, azovy aminjay magnaraka anah igny rô. Tegna fa tsy tsaroako sefo e. Tsy vôlagna moa anah, azovy agnarana anao. Oa eh, maro baka agnarana anakahiny zay tegna fa tsy haiko kony. Azovy agnarana anao za. Oay! Oay! Ary ino aby moa raha agnaty sakinah tô rô? Ambeso hely baka sokafo. Ino aby raha magnandreto rô? Zavo hely edy sefo Frederic. Hum. Ah! Karapanondro aby reto. Andraso edy saky. A, deux. 4, 6, 18! Oa le kely! Aiza amin'ireto nihinao? Ary izy reto ndray anie samby sarinazy aby e! Fa agnarana fogna miovaova aminazy to. Zay, zahavo to ndreo araiky to ndreo agnarana hafa mitsy. Toa ndraiky araiky to agnaram-baiavy, Eliza zany. Agnarana moa Eliza rô? Taloha agnarana anakahy Eliza zany. Mankalefako olo ngiahy io, zavo hely boka araiky to sivy. Zavo, Victorine. Anao managana sarim-baviny rô? Oa, izy baka isaka zahay mandeha mangala trondro ny taoko latsaka tao amena azafady sefo. Aona efa vitavita enquête ny lery sa magnakory? Oa, karapanondron-tsôvy aby raha marobe izy lah. Karapanondro tsy hay re sefo, karapanondron'ingahy jiaby io. Satria aho sary anazy aby amin'ny karapanondro iny re jiaby. Moi, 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 raha gang magnakory loatra, ty zany tegna fa mpangalatra lasite le zalahy ty, jiolahy, tegna dahalo raindahiny enao io ngiahy, defa miomàna fa tsy maintsy amponja hiafaragnanao, ato atanao fa misy magnano kolikoly zany ato, tsy maintsy migadra vao magnano raha ratsy. Tonga de vitao anketiny, tonga de efa atolotra fitsarana efa tsisy hevitra. Karapanondro miovaova impiry reto. Zatsika aloha tena tsy maneky asa ratsy magnano ty mihitsy, mila fongorintsika hatramin'ny farany ty. Azovy agnaran'ny namanao tavela akagny rô. Le karaofika tompoko ô. Hein, ary tsy zany se fognaragna fitoeragnanao aloha ankay igny, le karaofaka zany? Skony, ndrasondraso alaiko amin'ny dossier ato misy anazy iny. Eh, iza moa misy le karaofaka nangalatra omby 30 tantongomena be vary izy iny. Ty, le karaofaka, ndraiky lavapeky. Sao de anao le lavapeky malôha? Ah! Ah! Eh! Tsy za tompoko ô, tsy za fa olon-kafa zagny. Matoa na taitaitry ingahy mety fanahy lavapeky, mihinagna tsara anao niany. Ody. Ah, mandroso mademoiselle. Ah, hay moa anao. Mandroso. Azafady sefo fa karapanondronahagna baka aminazy io tsy eky ndeha ngala azy. Karapanondronao ndesin'io le dahalo lahy io? Ia. Misy karapanondron'ny vaiavy io amin'ny raha marobe zalahy? Zino e sarinazy jiaby sefo? Azovy agnaragna mademoiselle. Razafindramanana Maria Anita. Azava anaty karapanondro eo zay sao de efa nisoloafan'ny sarinazy ratsy be io. Hitanao sary raiky io balagna lastique. I azovy tsara be agnaragna anah mademoiselle karaha toa misy Anita raiky toa. Razafindramanana Maria Anita ô. Ah ty izy ty fa efa sarin'ingahy koa eh. Oa nasiana sarina ratsy be i karatra raha natanao aiza sary kilelefka be i. Mifona re tompoko ô! Ziko ny tsiky niaky fahady kleo eh! Tegna azafady azafady miala tsiny. Hay zany enao tena jiolahy farany zay faikan'ologno mitsy enao ingahy, karaponondron'olo hazo avy agny sarin'olo ombotanao sarinao apetaka anao akeo, tsisy fagnahy enao. Tonga de ataovy taratasiny de alefa. De ataovy taratasy fanamboarana karatra anao vaovao mademoiselle fa tsy tsara raha ohatra ka raha magnarafa nirobatiny io mbola ampiasainao koa. Ia, ary za mandalo sefo eh. Ia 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 ia. Moa! Tsy nampoiziko fanao jenangy za ta bazary tagny e. Haiko mangera i mipetraka namaky ato. Mangy ravoravo eky za zagny e. I angy mipetraka atao cousin ndesin'ny dahalo agnaty ela taminare tagny igny e. Moa ary magnankôry marigny moa izy regny e? Voasambotry sa fanaty? Araiky nefa takatra zay zany tamin'ny afk'omaly efa voatifitra izy any nigadrany zany. Moa zagny rô mbô tsara e, fa hitanà nge zay misy problème hely e, zay boka tokony mody niany fa tôbily niarahako io fa lôso, ke maregny zay vô zah mody e, dôko hely aminare asa mbô mety? Ia nge tsy magnino zany anah ko nge an-tanagna tovizo aminare ko aminay akato na ampandrosoa ke aminay ô ka, satria zah taminare tagny mbô niangavy anah nampandrosoana tan-tragno. Ya za ko nge mbola magnampody fisaoragna tamina tamizigny fa za ko tsy nampidirina ta tegna anatin'ny dahalo igny e. Wa nge zany tsisy fisaoragna mbô vaiavy nge antegna fa indahy nge fa za zany nge ty hihinagna satria vôlanahy fa lany tegna ty hihinagna za zany. Ia midira aminjay nge handro fa haligny koa tsika fa hihinagna fogna eky. Humm tsara nge aminareo ato e manintsinitsy eh zanakana zegny tsy mbo malahelo anah hely am raha magnantô alifahagna fô raha tany zegny tegna tsy nampoiziko zanakana mbalô hahavita raha tsy manjary aminao e. Na zah ko ngiah nieritreritry hoe fa izy takitrakagny nefa mbola namany izy mbola tsy hay tany misy izy aminjeo i. Zah kony rô miasa loha am zanako ny antegnako ny tegna niteraka vatagna marigny fa tsy niteraka fagnahy e. Magnan'igny tany fiainagna azy tsy raha voatery hitovy saigny be nare, misy zanaka alefaka, misy koa zy ray aman-dreny, ary aiza mô ramose namba aloha. Oay ngiah, zah tô ngiah tsy manambady fa vadiko igny nah mbola ho any fô ngiah koragna zany atsika tô hinambary. Ah, dikan'izagny ana zay zagny tsy manambady. Ary ozy za nge gala tsara lah tragno eh. Sao de havy tampoka zanakanany any. Ah, toky antsika tô niany maty eh. Pah! Aza matahotra amizany aby nge hana fa io tsisy andro niakarana eto am tanagna ato. Zare efa rindrin'ny mpitandro filaminagna agnaty ala ka nke mbola andeha ato zany nge karaha tsy possible eh. Ary hitanà ngia, tamin'ny zanak'anà nandeha taminay ny voalohanazy mitsengatsenga karaha ino re? Ma! Ary za misy olo magnonkogno ahy zao ve k'zagny? Ma! Andro zay moa fa mifiry? Ah! Afa amy 9 aligny. Mbô zôvy eky? Azôvy moa zany e? Azôvy e? Sokoafy mama oa! Maman! Zanako ngiahy Claudia Have e! Aza tanjaka akory eky zany niany zazako nefa ambory edy e! Maman! Za nge hitrika agnaty bidon-nare blé io e! Hum! Za niany maty ne satria za le olo nikoragnesany tany. Ah! Za nge tsofotro ato e daba! Anà nge samy nenagna. Ary tegna azo nono zany tsotro soufflé. Maman! Aza afodia malakilaky nge ha! Malakilaky e! Anà aza miditra eka fa vao maika anà niany hazon-draha agnatin'ny raha ka tsisy lifanabaka agnatin'ny bidon io ô ka! Ary za nge angala andeha amparavanka ato e! Za angala meso. Sokoafy mamay ela loatra oasy. Asa zovy ko namana mikorokoragna kay. Volaniko fa misy eda hely namana akao eh oasy. Ya havy za. Nanankôry karaha aligny havy. Ampidiro an-tragno za, miala aty. Oa, anako ny zanako nagnano mbola tsara za tsy hitanao e, fa readriaka fô. Ame hanigny za fa tianagny e, malakilaky. Ary ino moa raha agnatin'ny gony ambabiagna anah to karaha mavesatra. Hena agnatin'izy io. Mankôry anah koa hinagna mivolagna fô tô defa hoany jiaby io e. Fa za mbô hinam-bary hely fô helahela tsy nanako vary zay efa firy andro. Ia, mihinana izy f'entana voavoatra ambony latabatra, tonga defa minana feky. Ha! Ary karaha misy kapila roa mitsy ary samy misy vary. Azovy namana ninagna ty? Eh, za hiditsy namagna ty fa gosinaha raiky mampiditry sotroam-bava de droite-naha mampiditry sotroam-bava, za nahatonga kapila natako roa. Za tsy lefa ka, azovy namana ninagna ty? Mazava ko teny gasy zany e. Sa tiana savec tragno to de zay ve takako aketo ty tiako aminao ato an? Oa oa azafady tovolahy e! Za namany andraso zay hiboaka ko halanao edy. Aa! Hehe! Ary tsy anah le vaiavy ndraiky andro nitsofotsofole za tagny igny? Mahamay ana niany. Zay! Hehe! Tsofo aminjay kisofosofole-na za an-tragnon'ny mamako ato. Mahita za tsara na niany. Magnankôry tsara be raha tanay zaha tsy zaha moa za tô tsary tagny e afa teto edy za tô za kony rahavavin'ny mamanao e. Aza mankalefa kolo ke na madama, tonga de mbola rohiko mitady tô tendanao, fihesika amin'ny tadin'ny koboany io. Avy koa na Léopold, na ry tanàn'ny taty, avy zay tany amin'ny namako io koa. Tsy mba hitanà namanao akagny fa voatifitra akagny tsy hay ho velogno tsy hay hifoaty izy migadra akagny. Nagnino an? Eh izy zany e, voatifitra agny lavapekinà. Voatifitra eky? Lavapeky? Ah, tsy naty ndraiky izy? Ehe izy tsy naty fa izy mbola migadra akagny e. Ary enazy tagny tadiavin-jare mafy zeo i. Bon, ok zany e. Za fa izy kam, ndesiko hena anah to, de i hena ko hinagna nare fa raha koranky aminare hafatra anakahy faramparany, tandremo ny ananenagna amin'olo hoe teza aho, hein, maty ereo, zay fa za fa izy eh. Mainga! Za angia tsy ho andreka ato eh, magnan'inga tany toetry ny zanak'anah, tsy niteraka angia nafa karaha niteraka biby na niteraka zigny eh! Eh atakôry eh, fa igny nge toetranazy eh, anah nge za mandeha igny fa tsy mipody akeo eky igny eh. Ke tsika angia hangigny fogna, izy amin'ny olo aketo, tsika kontoko magnano vaovao amin'ny fokonologno e, izy koa tsy andeha amin'ny fokonologno atsika, tsika andeha amin'ny polisy agny e. Ia, mety marigny koa koragnanà zany ngià, andraso malôha tsika hinagna malakilaky avy eo tsika miboaka mandeha amin'ny polisy zany e. Fa vita mission zalahy e! Mila fongorintsika hatramin'ny fakany mihitsy olo magnano raha tsy manjary amin'ny tanàna ty fa satria andraikitra antsika zany, adidintsika zany. Le ratsy olo magnano raha tsy manjary jiaby na iza na iza tsy agnavahagna, tsy maintsy andraisana fepetra. Fa zany ihany mahatonga antsika aty misy antrano antrano de lasa tsisy raha tomombagna aketo. Naty zanako, ho afrako, ny finoana azony katrika. Maty zanako, aiza tany moako aho. Mahereza zandrika e! Mangina fa igny lahatra na tsika tsy kinaty, mangina zandrika e, mahereza fa mbola hahazo anao ô, ok eky zay.